maraina. Ey dabadaba maro indray zahay no mampiasa saina eny amin'ny tontolo retraretra eny sy ireo aina aman-jery mbana ny lalako mbanao tsy misy andro mihitsy ny io mba nialako mba nialako. Miondrika izy ka tomany, mahatsapa tena hoe resy, mahatsapa tena hoe very anaty haizina tsisy fahazavana. Eresy ny fo sy ny fanahy fa aza mitora-bato amin'ny fahareseny sy amin'ny fahalavoana. Hatreo ihany aloha, ampanantena ho azy fa ny ho any mbola misy fiainam-baovao miandry azy. Tsy mijanona hatreo ny fiainana fa mbola mitohy hono. Ary porofoy aminy fa fony ianao hanafaka azy mitsoka mavesatra izay babeny ka mely ny afom-panantenana ao aminy. Ambeno ireo tsikitsiky handrafaka ny tavany sy ny andriny fa mahasambatra azy izany. Hatria efa faniriany efa ela mba hahitany mamy amin'ity fiainana ity ka hitsahatra hatreo ny fijaliana sy ny fahoriana. Ey, vao mifoha maraina. Ey, dabadaba maro indray zahay no mampiasa saina eny amin'ny tontolo retraretra eny sy ireo aina aman-jery mbana ny lalako mbanao tsy misy andro mihitsy ny io mba nialako mba nialako. Toloran-tanana ny tsy manana fa indrindra ireo tsisy mpiahy mitoetra fotsiny eny amin'ny lalana. Tsisy alofana toa anao sy toa ahy. Omena hery izy ho tahian'ireo anjely mpiahy. Irariana ary ny alahelo mibobaka ho fafany ity soratra atolotry ny vondron-tafika. Mba hahatakatra ny fahasambarana ary hahatsiaro ny fiadanan-tena izy marina. Amin'izany fotoana izany, mafy ny fiainana fa mafy noho izany ny mieritreritra an'ireo tsisy am-pelatanana, ny tsy manam-panahy mba hiova, ary ny fitiavana tsy ho rava. Avaotsy ny saina ho vonona ho vanona mba ho tena olombelona velona marina amin'ny fahamarinana. Teny an-daharana, Malagasy sisy ny laharana, Anisan, anisan izy teny izy voahitsana, teny izy voahitsaka, miaina amin'ny zava-misy ny azy toa tsy tandrify. Ey, vao mifoha maraina, ey dabadaba maro indray zahay no mampiasa saina eny amin'ny tontolo retraretra eny sy ireo aina aman-jery mbana ny lalako mbanao tsy misy andro mihitsy ny io mba nialako mba nialako. Mahaisa foana mikiry. Mahaisa milofo anaty masana. Ny fandresena io fa mitsiry na dia mbola tsy tazana. Dia asa memitra, esory hatrany ny tahotra. Akaro ambony ny fisainana amin'ny fijery tena matotra. Amin'ny fijery tena miavaka, asio tsiky kely dia mody tsy taitra aloha na dia mbola any anaty lavaka. Dia tratraro ary ny tanjona, tsy akijery havia sy havanana satria efa zatra ny afontsika tamin'ny simba kely nananana. Mahatsiaro tena ho irery, mahatsapa izy fa very. Tsy naman'izay manana hono fa ory. Atrakao izy, atsikio izy rangaha fa tsy fidiny ho azy raha mampitsotra ny tanany tsy hoe hanolotra fa mba hangataka. Mila tolo-tanana aminao rahalahy fa babo ny fitadiavana, mitalaho mafy fa asa lavina. Resy dia resy ka ho resin'ny fiainana foana ka mila fitiavana. Oka fotsiny, zay. Vao mifoha maraina, ey dabadaba maro indray zahay no mampiasa saina eny amin'ny tontolo retraretra eny sy ireo aina aman-jery mbana ny lalako mbanao tsy misy andro mihitsy ny io mba nialako mba nialako tsy misy andro mihitsy ny io mba nialako mba nialako.